Tôdro Fridola Ramafakamo zaho amin'ny namantsika miara-miasa akato e! Tsy ary ndraiky mbô miaraka havy zany moa tsy maintsy misy tara fô. Zaho aminazy tô fa manomboko magnigny ary zy raha natansifintsika talôha fogna mahatonga olo magnano raha satria baka izy sefo tara lôha ke aiza olo hagnaja fotoagna. Zy ndraiky kony rô naventika azy sefo Yerson igny mbô fa niala hisolo sefo Stefa tô ka le e koa mizaha raha tany asa mbola hagnaraka fagnahiny araiky te igny fô. Afa mikoragna edy baka tsika aky mahakasiky sefo Yerson zany, zy niany raha mbô avy akeo de mifamoriagna natany Stefa tsika tô. Oa! Ino ma raha tsy tokony hampahavy azy amin'ny isikizana? Ehe, tamin'ny fotoagna nangalagna fitantanagna taminazy igny baka izy rô karaha hitako tsy faly. Poa, ary izy rô antilahy anaty kary vingopoagna, tsy mba mbô hainy Môsezy fandimbazagna. Ia, fandimbazagna hoy izy enao, nefa ndraiky tsy dinihiny lôha helinay, veloma figian-toakantsika isaka harivariva miaraka aminazy regny. Ô, mbô vadio aminjay anie koragna rô moa fa miditry patron Stefa rô eh. Ha! Ary bandeka mahisany moa fa kato! Salama zalah! Ha! Salama patron! Tegna azafady zalah fô somary taritaraiky hely eh, mbala nisy raha nalamigny baka tantragno tegna. Eh amin'igny ndraiky sefo tsy de misy tsiny loatra fa izy tao boka dian'olo maro zany eh monsieur Los Sefara. Eh magnan'igny koa ndriky ny atany eh, ary fa complet aby moa namagna jiaby? Ya, namagna jiaby ndraiky presque akekeo aby moa, i Arson igny fô ndre karaha mbala tsy tazatazako akeo eh. Eh zy moa raha fa izy edy tsy eke tsy tambagna antsika mpanomboko fovoriagna zany ko izy araiky edy tavela. Fa andraso hely eke mbola za mbala andamigna raha agnaty bureau naha ka hagny avy za mipody eke magnantsory. Ah ya vrai patron. Ary enah tao ndraiky moa fridola raha nazon'iny karaha tse nefa natezy mbola tsy afaka raha nikoragny e. Ehe izy ka tsy vony kena Stefa igny tsy de olo fankazatra zah loatra zah natonga zah ty tsary nivôlagna igny. Za tô ndraiky kony fridola tsy de fankazatra amizigny loatra fô izy zany olo voatendry ka le mbola dian'ize ody antegna komansy magnazatra mô izy olo hifagnosignosy amitsika tô e. Mo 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 miala agny directeur mocassin mbô zahavina mo migadragadra raha jiaby. Ana endraky rô mbô mahagodagn'ologno eh! Ambola endraky baka izy koa avy aketsika roa direct fa mampiara-peo minenagna hoe Magnaja anah directeur mocassin. Ia allo ary basy. Nananananana Ary ino moa ndraiky mora mampavatrivatrika anareo to zalahy? Magnaja anah directeur mocassin ô. Directeur mocassin lohan'ny lisany. Nanomboka tafiriagna koa moa za nagnampitahanareo agnarana magnanjany. Hum hafa zany ko nanovan'olo anah tato rango hela regny raha tsy hainah fô. An, tavizany edy baka izy. Zay if mazo miditra amizay nare. Wah! Iary sao tonga raha fa tato. Ya, za fa tato. Eh, verina efa tsy ho aviko ne. Zay fa midira aminjay reo eh, lera mandeha fô. Manankory tsara be kin ro miliko mahakasiky karama anah toy tsy eto ny vale anah ko ndra nagnotiniako anah hoe tsy tany masinah moa izy tô ndre tsy feno aiza natana sasany amin'izy reto. Ao, Zahay miteboka mbola nihinagna madamo ke za ze voky vogno aminjay malikoragna anah safike fa misy tôhagny eky agnaty kibonah akato hitanah antony tsy nampahampy vôlanakahy atsika i commence hiditry sara ke noho zany tsy de miboaka zany vokitra fa elagnelagniny lôha tagno eky eo izy commence havy ndraiky koa karamanay manonga ke noho izany vadiko anah tokony mizatra amy karamanakahy magnan'io moa kô ato ho ato fô tsy miôva e izy ndraiky kô fa miditry fararano eo aminjay izy commence manonga satria boka patron-nay fa hainah niôva dikan'izany miôva mboa ny fandehan'ny raha jiaby agnatin'ny orinasa io ô ka. Mbô marigny edy zany rô Meliky moa? Marigny zany madame ô! Ary magnino fa basy patron arrêté talôha k'igny namentany nahasara karama complet fô. Avy ndraiky tamy dianay raiky tô karamanare nagnano fenantitry zany mihegny am-pateragna. Ke patron-nay talôha ndraiky amizike boka madame tsy mitovy ary ôlogno samby amy stratégie tongoasan'ny orinasa anazy. De koa igny hitany ampiroborobo orinasa arahigny fô eky sa de ntegna tsara mitondra ôlogno môhôlo ndesin'ôlogno madamo. Na de zany ndraiky zalah mbô tsy rariny eky raha magnano tô ô, na olo ke hiady hiakatra izy ndraiky mitady hagnajotso, fa raha eky aminah rô Melike na aza mandrimandry edy am raha magnano tô fa tsakavy mizahava vadinasy edy e! Ivolagnako zany baka rô Melike karamanah tô ndre tsy volaomantsika e! Manankôry eky antsika tô hely ary ka misy zaza akagny nefa ndraiky vôla azonao amin'igny tsy ampahafiriny na hofan-tragnontsika fogna karaha fa tsy voa efa nisy tô. Hein, mora aminà madame mivolagna hoe mitadiava vadiny asa zany, tsy hainà marigny baka miasa atao avy any anà minainagna zany, eh zalah antegna fa drodroko asa avy amy tany misy zahay avy any, mbola andeha hitsakaka asa antany hafa koa anareo dôkoko nefa tsy mitsinjo zah moa haignanare fogna eh. Zany edy le mahakamo zah mikoragna aminà igny zay rô Melika eh. Tsary tsy mangala an-tendrony fogna anao am courant. Zah te tsara nivôlagna hoe anaravagna avy miasa vagny mizahava asa hafa koa ve namotrika agnatin'ny tragno tô iato. Fa ny tiako koragnigny andavanandro regny anah tokony mbô mangalangala rasaigny maha amin'ôlogno. Aa zah ndraiky tsy haiko moa izy koa zah mbola agnatin'ny sembotro miasa be tô de raha nahitady asa niany niany moah tsy efako ravady eh. Fa zah ino ndraiky rô miliky miasa lôha zah am vôla tô i karaha mandambo tsy ampy baka izy tô. Tadidio fogna hofan-tragnontsika mbola ake, eo koa vola bazary, mbola eo koa facture madinidiniky regny, ary kanaly tsy maintsy hifaigny moa fa henà zah tsy maintsy mizaha chérie fo isak'aligny eh. Ha! Io ody le tsy azoko aminare davilao eh! Ino ody varany re ze vaiavy koa tsy mahay mi-calcul raha. Raha tokony important fô malôha enjehigny, koa raha mbola tsy ilaigny ambilao agny fa miandalagna ake mikarakara zany. Kôfa mahazo vary fôtsy ndraiky bazary ave rano afa izy edy zany tsy raha mbola ty robaroba am raha hafa ake koa ha zalahy e. Afa fahaizako mi calcul raha edy baka ivolagnako izy ke zany aminareo mily izy kofa magnanjany io e volanah tantagno agny fa za tsy mahay. Tsara zany ndraiky amezana tsiny amin'izy tô ndry. Oa! Vôla re ndraiky karaha natsipinao aminakahy atao jiaby igny. Eh za boka rô vignitra am raha atanao eh satria boka za atanah tsy mahay mitantagna zany tantagno feky raha hena be io. Zay am-pilasiny mihitsy maloha cravatte nahy tao ndreo e. Zay. Ary natany madamo aiza koa moa ka zay nahy fatako aketo igny. He zala halako edy zala olo magnano raha magnan'io e. Oa madamo ô! I maman'le Dima! Ô raha misy ino ko moa zoaka ao e? Anah kony malaky atoy. Hum ino? Natana aiza moa kasaina hafapetrako aketo igny Natana aiza an? Eh ko moa kasainy volagnina zany edy kony efa mitambatra am kiraron'i Ledima akagny e. Ha? Mitambatra am kiraron'i Ledima? Ino moa raha andehanany agny ma ino? Eh eh izy baka kofa narigny na hoe efa tsy directeur igny, alaiko tô eh ozy izy taminah indesiko hisôma bôly. Hay ry Andriamanitro ô! Indesin'le zalahy lefaka iny zany misôma bôly iny moa kasaina? Tsy haiko ndraiky e, asa fa indesy ndraiky moa raha fangalan'izy te ndraiky indesy nisôma bôly eh ozy izy taminah. De noho ny fagnahina tsy ampy zany de nambelanah fogna izy nitondra mokasaina ahy zany eh ohatsy. Anah boka môramôra papa. Ah, mokasaina ahy kony rô lafo nividianako izy igny eh, ke io môramôra amin'ino? Ino ma raha mampitabataba anareo tô ato papa ndraiky maman? Han, lery, io izy. I Natana Weza mokasaina ahy rô, Natana Weza an. Izy mbola am place ny kiraro nahaka nankôry? Alpha Soto, mizikio i Alpha Soto i. Ah ia papa. Ke manankôry ndraiky moa vôla bazarintsika tô niany e, anah kony mbola tsy ary nagnambela vôla taminah e. Oa zalahy madamo e, izy io mô vôla napetrako taminah igny mô afa lany jiaby igny? Eh afa lany e, vôla hely igny, sady zah kony nahy tantagna vôla hely tsy heky e. Ya, afa zatra mitantagna vôla geda baka anao i, fa zao malôha raha volaniko aminah madamo e, anah courage fa fitantanagna io na ho ela na ho aingana tsy maintsy mbola hipody amintsika fogna. Asa mbô hafiriagna eky hipodiana ny raha magnan'igny amintsika, anah ery sôsaka avy fo lahy eritreritrinah mô kô raha magnan'igny efa tsy lerany eke hipodiana ny aminah. Hozy izy anao tsy hainà baka hoe azovy marigny i arson zany, zaho anie tompony coco sao de tsy hainà zany madamo e. Oh, anà baka kô tompony coco hoe tsy niongogna tamy seza. Hum, anà matsinitsigny e. Ay, tô papa e, moa kasainy volagnina teo igny. Amboady? Oui! Ka, karaha fa ni-décolle rô! Marina mafy ty raha mba mety ndesigny am-piasagna agny zalahy. Zahao edy lôhany igny misôkatra be fa karaha le mpangataka paraky regny. Asa raha natao ino loatra kiraronah tô tagny le dima. Oa! Tsy efa nambarako anah moa zigny tera papany nihintiny nisôma bôly raha nandratra zy. Ya, tegna ndesiko nisôma bôly marigny zy papa e! Zah tamin'ny omaly tariva baka nagnano coupe bengy ary zah tsisy gôdasy. Io edy raha hitako tany ndesiko izy efa taky. Zagnahary amin'ny tany masigny e! Oa zalahy le dima nanianiko anareo kidikidy zah fa nazon'ny tagnako. Oa zalahy e! Anareo zalahy fa karaha tsy joueur regny, ezaka mocassin zany ny mety indesigny ambony terrain reo amina mandiniky. Hehehe! Manla he! Sarotiny anah ndraiky mocassin nah io e! Tsy haiko edy ino raha mampisarotiny anao amzy. Ke raha hipaka madamo ny elam-bola ke ataoko akory tsisy sarotiny amin'izy io ô! Ah zalahy lalaovany ery le dima azoko nefa mitovy amin'ny tefatsofiko nazy felabiazana e! Nandeha amin'ny tany tsy tokony homboany. Raha efa tsy ho hisy hasany aminah ke tsy lelefaka izy nasiany le dima hasany igny mbo misimisy varany. Humm ataovy zany edy baka izy sady nareo roa mianaka ikony loha araiky fô agnatin'ny tragno toy ato e! Tsary tsy mifampiaro fôgna. Ah mahakamokamo za! Mafiregny za eky hoana moka sena ato ndreo e! Azafady hely eh, zay misy raha koragniny amintsika. Humm, voalohany indrindra moa zany, ialagna tsiny eh raha ôhatra ndray fitenenagna zah amin'andro niany tô ihany. Satria moa zany tsigny zavtra mavesatra tsy zakan'olobentsika talôha ary zah matoky koa tsy zakantsika madinika avy afara. Mahazany rariny loatra zaho raha ôhatra ametraka fialantsiny alôhako hivôlagna raha aminare. Dia magnaraka zany koa isaoragna Zagnahary sy ny razagna nagnome tombon'andro antsika nafantsika nagnano fety tô ihany. Ke nohon'izany aza mihafahafa tsika am fety tô fa stônihintsika jiaby e samby am falifaly aby. Ah sikedignako, zy bôka misy ny sasany agny mba tsy mahay hoe inona avian'ny fety tô ihany fa namagna mpiara-miasa ndriky jiaby afa mahafantatra aby fa Anareo vahiny ivelany zany he be mbala misy tsy mahay. Zah moa zany tsy laza raha maro fa ny tegna antony fety tô zany noho ny za ravoravo loatra voatendry directeur ny orinasa tô ihany zany aminjay zany nahatonga fety maresaka be amin'andro niany tô ihany. Amaranako azy eto mbôlôha tsy dia misy raha voarara loatra ankoatra ny hôla. Anà mahazo mandihy ze raha tiana hoanigny hoano fa izy koa fa regninà hegninà ka mamo, tsaratsara aminà dôko môdy e mbô tsy ampanahiragn'ôlogno. Igny fogna ny avy aminà, mankasitraka tompoko lahy ary mankasitraka tompoko vavy. Hum mandeha afindrafindrazan'ireo Melike alôjika andeha hindihy. Ha na madame nda fogna fa tsy de kapoakako loatra resaka dihy io e. Oa zalah, ara azovy tavanana ho partenaire anahy arô niany kô tsy andeha anao. Amarozagna lehilahy tsisy partenaire ake nda fôna tsambo hitanà TSB fa latsaka anivon'ny sy Fredo lahy ndeha hialagna koa. Ya, zany baka raha malefaka anah toaka zany, fahataviko anah baka fa managna menimeny amreo vaiavy hely reo na oui. Oa zalah madamo e, fa raha anah tô moa tsamba mbô mety ambela akagny agny jusqu'à fito tô mbola mandeha fô fa raha sady za tô fantlà fa fôtsy volon-dôha tô ka le mbola andifa farahigny am babôtsy madiniky re koa. Eh fa raha ika satria anah avadika anazy kôfa tsy handeha mipitraha ake fogna fa za niany kô mandeha arô. Mahita partenaire fogna. Ana mbô taho amin'ny hely andeha handihy edy mampiangotro hum ialako lastekitry baka aminareo aketo. Ah nahazo ndraiky enah vadinah igny rô miliky e, te mba hava zalah mira iny. Ooh iny koro Fridola fa zah vadiny edy maharorotro azy e, ary izy magnan'igny tsy mifidy tany anaovagna azy koa fa aketo izy efa rapatany edy. Mandeha fogna koragnanare zany ry zalah a! Ah izy tô ato ndraiky olo magnano mandehandeha e. Ary nagnino ndraiky madame nah tsy nindesigny karaha re ndraiky zanak'afogna am table misy anaro. Madamo anah ko nitafy reto lafa mitovy hamarigny bigny agnatin'ny rano regny hitondra azy e! Tegna tsy voarakotro e! Zaho izy tsy andeha agny e! Zao sy zao ô! Ma zany, le dima fô eky niaraka taminah avy tagny mahatonga zahay roa hitanareo aketo zeo i! Fa zao zalah sosoko nagnataonko ary ry lahy io e! Zahay misy koragna matevigny be tiako hiarovagna aminareo i! Koragna matevigny be. Raha mbô ino eky. Koragna zany ndraiky malôha manjary ambarako anare izy zany fa zay izy koa tanteraka zah matoky fa izy koa fijaliagna edy tsy ho hisy amintsika e ary veloma hatreo. Izy malôha tsy baribarahiko aminareo amin'ny fotoagna azy kely koragna e satria boka antsika zay efa iarahantsika malala agnatin'ny fety ary ôlo koa maro ary le raha mila antsika telo fogna mahay ho azy tsisy eky. Ary izy ko magnanjany basy magnino raha ôhatra antsika izy ko miboaka hely? Zany edy kony raha hitako amin'izany reo izy ko fa tsy efa akato baka antsika fa mety miboaka edy. Sa magnankory? Oh, izy ko fa mety aminare zany le fiboahantsika tsy magnino, afaka miboaka atsika. Fomba manankory loatra moa tana amin'ny somaboly hoa kaly dima eh zalahy lamba jiaby maloto tsy vitan'izy maloto fa moa mbola matriatriaka koa. Mama tô ndraiky mora nanankory. Anah moa tsary fahita olo mpisoma bôly mahatonga anah magnontany magnanjany. Fa fahitako azy baka mahatonga zaza eke zany mivôlagna anao amizany. Maro zalah namana ake misoma bôly regny mbô juste maloto fô ninjare moa tsy matriatriaka aby magnandreto. Mbô zahavo adinina ato i kara raha azon'ny amboa lefaka fogna. Euh manakôry e, nagnino amboa lefaka? Mana tô ndraiky mbô tia raha e. Nialana avy tantragno avy tagny ndeha agnontany zany fogna. Za moa nenagna taminah fa hoe nelako avy tantragno avy tagny ndeha agnontany raha zany fogna mba mangalà hon-draha. Raha zany te fa nanjoko za narikitry varavaragna regny sofigny anaha, zany aminjegny nampagnontany za teo igny. Humm! Ary zao izy e, le dima i zany voakekitry amboa lefaka. Maninona tsara voakekitry amboa lefaka? Hey! Tsy maintsy angalantsika jalintsika zany madamo e! Amboanjovy le dima nakekitry anah zany. Raha fa lefaka zany ke mbola ino koa? Aa tsy anah mihitsy ny agnontaniako fa le dima, aza mitsatsaigny koza. I valia fagnontaniagna anah edy le dima. Zany ko ny vandin'i mama mikoragna anah zany eh, nankany fa neke fô. Fa zila mba naha matriatriaka i Nathan karaha azon'ny amboa lefaka zany. Tsy aza! Ramatoa ty koa ohatrany tsy haiko regny. Averina fa zaza toko za mikoragna aminah io de sangisangiana magnano io. Ah lahy tô fa boka fitiavan-draha zay boka raha fanako tsara bekiny. Kaiky moa na i magnania garçon. Miniminina izany te hangala vola amin'ologno fogna. Oh magnan'igny tsy mbô fahitanao moa fasahiragna magnano ny tany io eh! Na za zero fa tsy akinenagna aminah hoe nagnino moa raha ôhatra le dima izy koa irahantsika mandeha merigny regny namany regny de izy avy eo aminjegny zany pipony namany regny hangalantsika vola le ologno mamboko azy. Oay garçon, zany edy raha agnatin'ny eritreritrinazy ky, mana i mbô fofosenagne. Magnino tsy anah mandeha merigny namanagny moa tsy raha zanako io arisirisiko na mandeha merigny namany regny. Sagnatria ny vava izy mandeha merigny ologny bobohin-jare mahazo amy tany tsy tokony hatao azy popoky atan-jareo azy tsy foite eky zanako. Hehe aloha kagnandraho za mbô mandiniha. Sady za boka papa tsy mety azonareo hidriky am raha magnanjany hum hum. Ao eh, anareo fa kony voa mafy amizany eh, tsy mba fahitanareo bka fiainagna amizay fa nahay sarotro ary karama fahitanareo fa tsy zarizary, en plus n'izany koa asara i fa ho avy, asa mba manankory eky fiainagna-tsika telo mianaka toa eo. Ehe tsy ekeko ny aminjany eh, maro ko ny asa mety atao eh, fa fahitako anay mbola setry masa tsy aviloman-tegna rô fogna. Tsy aviloman-tegna nanino eky, asa maty edy anazikeo i, an, maty anazikeo i. Agnaran'ny raha velogno vondroketsika tô moa afa tsy zarizary zala fiainagna antsika tô eh, tsisy karaha mitovy hely amin'izy talôha kone. Ary tsy vitan'izany vavan'ny fiaraha-monigny koa mbola mandeha, zahavo regny eh, karaha zôfy voarano zany, mizetry aligny mizetry matsagna, tianà raha magnanjany ziky? Eh, zany koa ndraiky tsy tian'ny sofigny tegna edy maharegny izy zany re fa hatao akory e, io moa zany fiainagna tô fa izy edy zany. Kodiaran-tsarety mivadibadika ambony ambany. Misy fotoagnany antegna ambony, avy eo aminjegny misy fotoagnany koa antegna ambany. Fa zany ndraiky malôha tsisy raha tokony hiasagna lôha amizany e. Fa antsika zany izy koa mbola mihinagna matsagna hariva de zay zany zava-dehibe. Hitanapaka izy fa matsagna ndraiky hariva zany. Anay efa te talôha maraindraigny matsagna hariva afa be fivoan'izany e. Oh, sady anah ndraiky baka maman'i Lady matozoro mahita fagnodiagna fogna, zay fa ialako akeo e, tsôha fogna avy aminah koa tana tsy avitana sasanah o niany. Kia mahareraka koa anah za zany eh! Ohatrizay eo anah ho vitako fagnanaovagna signature ny taratasy aby tô! Andro amin'ify mandeha amin'ny 9 sy sasany aligny eh! Ambilà amboamboarigny ho ana dossier sasany reto fa misy hodiagna eh! Zay, manankory moa fa vognosagna anareo akasiky zalahy anare karaha dondero be aky, atsika koa tokony efa miditra akao am taleo akao e. Za kony efa pare hoe fa tsy haiko f'gny tôtôla tô. Ah izy commission raha tsy be resaka vono ologno tokony tsy de nitamboako loatra mô izy zezany noho ny fitsonjovako finamanagna antsika ndraiky noho ny vôla sasatra loatra zany ka le ke voatery antegna tsy maintsy magnano vogno fogna. Anao edy rô milikisy koa fa tsy voa moa fa sakafo nda mody de na fa tsy tiako edy le ologno magnano fagnahy magnanjany edy ao. Sady ro miliky tokony zala mbô sarim-bavy e! Sa na ikamazo randrandraha am patron mahana hitsovogno am raha to. Oa! Ary atao moa raha mbala aketo fogna zany? Ah patron! Hihihihi! Tegna mbola aketo patron e! Natao moa raha fa ndeha hody? Eh ndeha hody, izy tena re handra fahaligny be ziky. Nefa ndraiky patron nampitsanagna zay ziky eto ambaravaragna toy, misy raha tsy haiky dianay ao aminao akao e! Fa zay moa zany tsy nasaiko nagnonkogno satria hitanay fa na tegna mbola setry akao ke niambesanay le fiboahana fogna fa na io moa zany efa niboaka ke manankory zany patron? Raha zany kamo meky be zay la tsy mbo manjary andrasagna maregny. Oh taraiky loatra patron izy koa mbola ambesagna maregny zany e, ny tianay ho aminazy zany niany tô mintsy zahay ho mila mitratro aminah am raha zany. Humm eh eh tsy magnino basy fa izy aza tia ela loatra eh. Okay, voaray chef be. Ah, tonga dia efa gadrao amin'ny lakile hibaka varavaragna i Tôtô lahy wa. Ya, Fredo lahy boka moa fa tokony magnano raha hafa tsy raha mbola tsy agnana aky fô. Humm, alefaso aminjay koragnanay ary ka mba hifampizaha be aky fa alefaso, tandrenesagna azy. Bon, koragna ndraiky malôha chef be tsy dia ino loatra fa mahakasiky fifandraisagna antsika agnatin'ny fiasagna toy ato fogna. Humm, tsy azoko. Nagnino moa fifandraisagna antsika amin'ny fiasagna toy ato? Le fifandraisagna malôha Monsieur Stephan tegna tsy ao e, amin'ny ankapobeny. Ary efa maro moa zany ny mpiasa mitaraigny aminay mahakasiky le fitondranao zany. Satria baka ho anao rango anah voatendry hitondra orinasa toy, nivoanah raha jiaby napetrako tam zah mbola nitondra regny, karaha manajotsonah. Tsy vitan'izany fa anah fa karaha Senegal nahazo baiko regny e, hentitra am resaka discipline karaha tsy haiko hoe asa ty atahôlogno marigny loatra. De izy koa fa nandinindiniky moa zahay telo lahy hitany vôngamasonake mitsangagna io, aleo zany taperigny manomboko lagniny niany le fitondrana orinasa tô fa tsy mety. Ho azy moa zany. Ary tandroko mbô fa nandiniky tsara be ny. Oa, afa fandinihanay ho azy edy nahatonga zezike mikoragna aminah ke mbola ino koa. Koragna ambariko are zalahy tsotra fagna e, ary izy ke modia mandeha mandry satria baka aligny zany mitondra fisaignagna. Zay oe tapitry fa za tsy handany fotoagna hikoragna aminareo aky. Monaikany monaikany are namo ndraiky mo mitady handeha aiza? Ndio boaka ke mbola andeha aiza ko, ary atin'aly ko misy raha very za fa tsy mahay ologno ankoatra anare. Ha! Mbola magnano be vava fogna zalahy izay, andraso tonga de efa fikoko aminah sesy tô. Oay moa! Ary atao mo raha hagnino zalahy? Hagnino ko moa zay izy ke izy ko tsy ndeha hamono anah. Oh zalahy mbo izy magnano raha magnanimo. Eh zalahy izy magnano raha magnanimo, anah niany maty fogna zay teny mbola taminah môramôra vavanah otriny regny. Oh tôtô lahy ela loatra e, aboaho meso aminao akao igny. Ary tô zalahy e, ary mangala fahenina zimo za hagnano mpiambigny am varavarana aketo fogna anle garde. Ha zalahy tegna hamonoko ny manafo reto e, ambilan-tegna hijekijeky fa kiza hevitro fa ko hitsangana baka karaha fa tsy hitagna kile. Oudididididi! Raha ho aiza moa anao? Raha ho aiza? Han? Oaa Fredola kesekina zalahy ino raha tsy nifagnanaovagna manake tegna misy manakagna zava ambany sezy. Ehe, zany baka zany tagnagna ky ino raha tsy nifanaovagna zany fa na niany tô niany tsy mitsy poatriky. Azo mamono zalahy e! Oa mbola misaoma koa Fredola am raha io e! Ka tratsaky ndraiky le tele. Ary izy tonga de efa miako hoe tony hinao mbola mitsapopa fony zalahy izy e. Oa eh anareo mafana tagnana Fredola oe andraso agnabako misy piky avy aminakahy akato izy tô niany milentika am fônazy hefa fôgna izy niany akory ambilà tonga de troboky. Vorogno! Tsy enà petso igny atatanao amin'ny mesopiky fihinanako le goasera atao ny fagnanao ty tsara misangy bon zay aboato ao aminjay ny gony avy aminà igny rô melike asiagna fatiny le baba tô fa za zay tonga de efa hi-contacter ry zalaha mividy taolagna regny. Oa zalahy teba be oe. Ino koa? Zy moa tsy mba mbole maiky moa izy vidinjareo i, mbô zahavo adindre mbola legny na rano mbola tsy maiky. Ah na fa za mivaky loha aminjany eky fa zareo agny faky mi-demerde mampamaigny taolagna azy i fa raha haintsika fogna taolagna anazy mila lafo mba azahoantsika vola bebe kokoa avy eo aminjegny sezy mipody aminakaha. Zay. Zahiro meleke efa manomboko gagagaga amin'ny raha atanà tô i, isaka naravogna avy miasa kony zalahy minday entagna fogna ary ze amin'ny tsy raha entagna akory moa entagna vao aby jiaby. Ino tsara be ky ny raha atanà tô rô meliky, tsy ndraiky mangalatra de natao iakagny moa. Eh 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 alors ka hinenagna raha tavila ataovy sagnatiany vava. Avekeo aminjay antsagny izy tam fetinay ndraiky fianakaviagnanay nandeha nisy nangalatra zany. Zany edy raha ambarako anao e, aveke faharoa magnaraka tsy mampiditra entagna za agnatin'ny tragno tô iato vilimbilany, mampiditra za dridridrany, asa ino loatra raha tianao atako tô e ka. Anah fô kony reo melikisesika amin'izy zany re mô zah mila raha mazava e! Ny tiako atongavagna aiza fogna azahoana entagna vao isan'andro anaravagna avy miasa aminday izy rey fogna. Izy ke zany kôfa nambarana aiza ireto madame nividiako tam vola nagnanjany nagnanjany e! Hefa edy igny. Ho ha! Anah bôka aza magnantegna ndeha mba koa na vola nividianako entagna aby vaovao regny azoko avy tam ceinture blanc hum tsy jiroako eh fa condition anah kôfa miaigny milamigny agnatin'ny tokantragnontsika atô afa bien zay. Zao tany koragna madamo eh, iarahantsika mahalala sy mahita baka le patron-nay nagnanaovantsika fety magnotrokotroky be tamin'ny orinasanay igny tsy hay miôriky tsy hay mivalagna tany nomboany ka izy igny madamo nisy loha ny patron-nay ndraiky talôha tè le voahongagna tamin'ny seza igny le hoe patron-nay Iarison ary zigny ho anao Tegna mahay miasa normaly zany karamanay ze nipody milônina. Tsy vitan'izany koa madamo noho ny ravoagnanazy nipody amle sezy karamanay ze nampiakariny en plus ke lera normaly koa madamo. Nisy raha nagnanjano reo Meliky iny raha tsy nivolagnana tamina ela jiaby igny fa nangigny tagny fogna ana. Sa fiheverana zah tô ia papoetika ta sôma fogna. Madame ô, hôka e, hôka, tapitra. Izy kôfa mazava aminah fa avy any hentigna avao regny atin'ny tokantragnontsika akato defa ze aza lavaigna koragna mô ajarisy fô plasin'ize an-tragno ato. Amin'ny fomba akory moa rô Melika hagnamboarako entagna tsy haiko tany fahaviagna reo ô, fa izy ke zany ndraiky efa nazava eh eh agnamboatra zah amin'izy ireo avy ekeo ô. Ha, tokony zany baka raha natana ela jiaby ny tsara eo na mbola maro raha koragny eky koa. A magnakory moa madame sakafo aho mbola tsy pare fao zah zany efa ty hihinagna. Sakafo zany kony ndraiky efa ela nahamasahana eh. Ary iny fô tsy namoarana zany ty hela jiaby ny tsara zah mbola vokisina koragna aketo ha ary edoko kony mandigny raha igny fogna e. Humm anah rô mangina amizay fa zah tokony efa ndeha agnamboatra zany e. Ha raha tana reboka mampasiaka ologno e. Andraso edy zahavagna hely kapaka toy akatso ody efogna fa mandry afa helahela baky ny masahan'ny stozy. Ino fanabitabagna toy azy ala antegna mbola mi-respire tsara be ny mandry amin'ny. Wa anatao moa raha nanankory e, ino ma talatala andro matsagna jiaby to a? Agnaty agnaty vilagny agnaty vilagny. Ino ma izy raha anaty vilagny io ala ao aty mantegna? Aza tsy mbo hitanana fa mampiha température be tsy ho tonga kena ho niany. Ao ambarazaha aminjay iny lera nasembotra anany boaka avy tandakozio avy tany ino. Ah, mbô zahavo de nandre o dinitry natsaky ny pôrapôra o ty voantsakotsako. Oe, za malôha reo mileky tagna tsy azo nandia pody an-dakozia igny akagny ko mbola niany fogna e. Ambilefaka etsy ka tsy homagna fa za zalahy tsy mipody agny eky e. Oe. Ambara za eky baka ino moa raha nampilomoinana avy tandakozina avy tany. Izy io efa zanakadradraka madiniky koa natahorana izy io eh. Izy ko mbola kadradraka zany fa boka rô meliky za tsy nilefa be nagnano igny efa tagny fa sampondraha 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 agnatin'ny vilagnintsika ka ô! Sampondraha nagnino e? Ino moa izy sampondraha hita ino a? Lôhan'akoho hita nivôlagna rô meliky e! Ezaka zalahy za nanokatra vilagny nagnano igny raha nivolagniny efa ta, ino moa fanapitabagna tô iagny zalahy? Zany bôka raha nampilefa za igny ary tsy vitan'izany izy amin'igny mbola nagnoaka koa izy ta. Ino tsara be eky ny raha koragninà dadilao? Afa izy baka izy kezany nivôlagna lôhan'akoho hita oza. Heky aminà tavila zaza ankikily fanahy moa za tô tsy zaza tafiriagna moa nà ndraiky nahita kô fa vita saosy ka le mbola andinenina fô sintrany vilagno aminakahy fô nà kôfa te hidy tegnany ziminà misy tsy hinanako zy. Oa rô Melike, mbô tafiriagna moa za nivôlagna raha nagnanjany taminà, izy koa anà tsy matoky ndraiky ndao ndasiko afo vilagny ho akà agny anà mahita azy. Akany ihany da volako tsy samy minenagna agnaty vilagny akany ihany, vaky tampon-dôhanao igny ihany vaky, sady raha hoaniko tsy tiako jabojabodahigny zany lasite, ah hagnano rampisan-dabôko za aky. Hum za lah tsy ery nahita raha nagnanjay eky Zagnahary eh, mbô lozan'ino eky raha magnan'igny. Tô môlô nakôho natanan'ny vôlagna zany. Eh io eh, firy koa môlô nakôho hitanà tao? Minenagna zany izy ke hitanà i minenagna, ambilebaka tsy tonkerako lasite. Ao, asa aiza raha ninenagna aky? Alaoy hagnano raha beka tsy hinan'ny kôkô hifôgna hidina ata vola mbô môramôra môramôra izy mba kônà zany. Raha aiza loatra fogna moa Fredo tragnonare io, atsika karaha tsy mety tonga. Aha fa tsy lavitra, hitanà i tragno eo aminay. Hum, na dia izany ndraiky lavidavitra hely eto. Zegny Emeline tsy de lavitry loatra fa noho ny antsika nagnaraka govera fogna, atsika niany koa nagnaraka lala-magnitsy, hafa ela be homba e. Zay sokafigny aminjegny baka varavaragna tô, midira aminjegny baka anà. Ary tsara fô Fredo la ao an-tragnonao akato raha jiaby masaiky milamigny eby, anao akato moa raha misy namagna. Apa, za tsara ndraiky misy namagna zany. Ary ino fô raha mampilamigny akato ô, zahavo zindrefy karaha tragnon'olo misy vaiavy regny. Zany baka mahavoa ry vaiavy, zy mo tragno kôfa milamigny tsy maintsy efa voatery misy vaiavy edy, zay tô lalako no mbô misy mahay mandamin-draha e. Humm tsara baka zany. Ary anah rombeloko hely e za hi handeha seky misy kandriantsika baka. Sa anao mbô andeha seky hiaraka aminaha? Apa, Indahy fogna anao e, za tô niala tragnoko nefa niseky e, tavandrena mbola sekiko amin'ny andro aligny be tô. Tsôha baka, ary za handeha e. No, raha azô ma magnonkogno amin'ny andro aligny toy e. Azô mô zany e. Karaha tsy ninenagna ndreky. Ambilao edy andy zahavako sao de vaiavin'i Fredo lafo. Voila, karaha tsisy ologno ndreky eke. Aiza moa anah nagnonkogno te igny e? Azô moa ndreky olo volagnanà toy. Fisaignagnanah tô mô raha fa vita. Teko nisy olo nagnonkogno e tsy haiko aby za ze mitady izy tsy hitako tany misy azy. Aiza ko akia mbala misy olo hagnonkogno amin'ny andro aligny be toy e. Tsy haiko doko lalahy na nagnaraka antsika avy tava farafy tagny e. Efa ndraha zany doko olo nagnonkogno zany. Lalahinakahy nanino ke na zah tegna nisy vaiavinah ke fa tavitavina aby ka Fredo la ô vaiavinah koa takako ataoko hempaka tsara be. Hum, anaky boka fa hitady raha himaloagna koa, gadra rô varavaragna tsika tô ho andre minjay ke. Aa, ho andro ho anao, fa igne maraigny ndraiky tsy maintsy mbola mitovy fogna. Ary zoko olo mandehandeha ambadiky zany ary zany ndry fa nandry la fenêtre i. Zany edy zay, mety efa olo nagnonkogno tam varavaragna ta izy regny na mandehandeha zany. Hum, tsy olon-dratsy zala ary zany ndry kone mandeha avaky mimpoty koa ambilao edy ndeha zahavako agny sa dahalo andeha hamaky tragno fogna dy. Fa nagnano andeha agny ndraiky Fredo la mitandrema fogna e. Ah zany tsisy raha atahorana, za tokony olo mpagnano boxer e. Moi, azovy ko mbola olo mitomoagny zany e. Walahi karaha nahenafo fogna e. Ary izany reo ana amin'ny chambre araiky hagny. Andraso andizavako akagny edy. Manenkana ary zy hologno e. Sôrany amin'ny tsy hita makôtry be mbola latabatra ake fô izy. Eh, ino moa raha atana an-tragnonay akato amin'ny andro aligny jiaby? Ary ino ndriky mbôla nagnatôgnana zaho atô koa? Asa ny hoe mitady raha. Ary enà ndreky karaha nagnano be vava tsy hainà moa na agnatin'ny tragnonay. Oa Fredo la. Ty vavanao. Hum, oe, oe, tsy ndraiky toragna eky za zany. Mbala tsy toragna anie fa nivandravandra fô. Oa, ary enà ndreky karaha fa nitsingevaheva tsy mandeha tany. Za boka fidirana lalina eto fa raha hazona mianto fa hiditra eto. Oae! Vonjeo ô! Akory papa mbola tsy magneky resy fona misikey afa dezero kone. Lako ny rô gaga eky amy joueur reo e, maro kalikaledany madiniky tsy hainà ino ah zalah. Antegna baka ho anah izy koa nagnano loka edy tegna anaty vôla tam raha magnano reto e, nahita zare tam voalohany tambony terrain te ka mba raharaha nefa tsisy raha eo aby ah. Baolina re tô ato no mbola tsy tapitry fogna e, sakafo koa nefa pare ao ambadika akao e. Zany ary aloha basiantsika andeha hihinagna e, manakôry moa anah le dima mbola ifontako am fatin'ny bôly tsy hanjary raha io fô. Ambilà malôha izy ada taperiko tsara be ve za mandeha mihinagna agny, indà fogna anare. Sady le dima zegny anazy fitiavagna bôly tsisy raha hoaniky. Ary mbola ho eo izy e, alô atsika. Voakako ny raha zany e! Hum, asako manifatrifatra boko ny boko anahy zany reo e! Ah ialagna akaiky eto fa afa lany boko hanigny jiaby ndry ato am super efa nitsikongogna tô ho. Mbo amaly fa le rô regny niany hanigny jiaby efa nifafaty tsisy tavela fanako zare igny. Ha! Raha nidiran'ino moa tato te mamaly le dima? Mba zahavo de mbola lavitra indray tsisy raha manjary afaka raha nandihizan'ologno mitsy kony tambony teo e. Na raha koragniko kony tsy heky e, ka raha fa namboariko tsara zala raha tambony latabatra i teo e, ize io e, samby amy tany paritahany raha jiaby, zahavo fogna vary tagnatin'ny sopera tô ndre lany tsy vitan'izany mbola nongagna koa sopera. Dia na mandiniky zany dia azovy zany olo nagnano raha nagnan'io ô a, azovy. Aiza moa ndehizako zany e! Taloha ka za ndeha taminareo tagny efa namboariko tsara raha tambony latabatra i te. Antsika roa niaraka avy tagny samy nahita raha jiaby ambony latabatra e ambony e ambany. Sao de mbô piso ndraiky nahomby izy tô e! Pisopiso nanino ake? Zaza varotana saka be loha ake no elinina a! Aiza moa piso ke hahalany vary sopera raiky ndraiky hagnakorontoka latabatra be magnano io? Agnatin'izareo malozebaka mbola ao anazaha ndika marikitry zareo aky. Oay! Bibilava! Eh, za bibilava zany. Voahanandro karaha fa ambony latabatra ireo izy io izy. Maro tegna bibilava zalahy e! Masaiky geda be izy amin'io. Oa Ledima! Ledima! Hoa mba nagnaboahagna raha hely fa nivarahona edy zareo ambileza hitsangagna lesy ty. Mama! Mitsangagna be bôka ô! Ary anah ndraiky mandeha hino ambony latabatra tô. Za matahotra ô! Tô niany kôrôgna latabatra tô afa-baraka aketo. Ana mijotsoa maha. Ehe, magnino anao tsy mijôjo sindriny? Oa zalahy hiady ndraiky nino e! Ino moa korotokinare an-dakozia io ato? Za agny mizaha bôly agny maregny are an-dakozia io ato. Ino moa raha atanare tô i ato? Oa! Masaiky mifametsy aby zare ambony latabatra rô. Tsy ho rôka izy niany ny ada. Tsy hitanao moa biby rô an! Tsy hitanao? Aiza biby hitanare ke aiza? Za rô tsy mahita zany ady e! I aiza ke? Voatsidianao ny an'le dimà marikitra longotro ahy misy azy igny. Ary eto ndraiky tsy ndraika fa ho lefaka. Lefadefaka nanino ake? Matsintsingny anao le dimà fa zay ataony any tsy hialamboly latabatra ake biby ko tsy miala eo. Eh biby agny anao miala eo fa ato ko tsy tragnonao e, tsy haiko ino raha vandravandranao ato. Aa mbola tana vandravandra fogna moa za ambilagnany ahy Christina tokotony chérie. Moa niniana nagnatogno madama ô! Akôrônga eky latabatry, rythme raha nazonintsana. Ah, tegna grave raha nahazo anah zany tale Yarson ô, biby nandeha nitsôfoko an-tragno, za rô tsary naharegny zany loatra eh, mbola ho sambany sofigny naharegny izy zany. Mikoragna azy aminareo edy ko zalahy môra fa izy koa antegna nentrehan-draha zany tao, gidragidra mbary koa narezy ke zany. Fa nao amizany mila mailo fogna, biby zany tsy mety miditry an-tragno foagna fogna fa matoa izy niditry an-tragno fa mba raha loza raha zany kao. Ya, raha koragnin'i Fredo lahy zany ndraiky tegna raha mbô foregniky, biby koa fa nitsôfoko an-tragno fa mba raha loza marigny, tsy voniany regniky zany. Mety marigny koragnanazy zany. Ouh, vakiasa lôha mintsy kony zalah zazany reo eh! Fa zao edy, izy koa taminareo moa place-nakazy ke zany moa ino raha tokony hatà zalah? Ah izy koa zaho edy na ana tokony mandeha mikôpoko egny eh! Hikôpoko egny eky? Za moa tsy voakôpoko ke i rahanareo mandeha mikôpoko egny zany, tsy hitanareo za madio be oy! Tsara le mikôpoko egny voalazan'ny heritreritrin'azy fa mandeha am'regny mpagnano ody gasy regny fa zany kony mahamay malera izy niditry aminazy any e. Dredredredredredre izy koa fanaovagna ody gasy zany malôha miala tsiny aminareo ry lahy fa zaho tsy voarognonareo am'zany satria baka ho anah zany tsary ndraiky natako rango nahologno za ziska zazike gedabe hitan'ny masonareo i. Aô io ndraiky baka asakasaka fogna, tsara zay hidiran'ny problème am'zany fanao. Oa zala, afa helahela boka nandiana nikoragnantsika igny ty kale zahy mbô misy raha tiako agnontaniagna anare hely, are mô mandehandeha amy toeragna misy ireo akagny mô tsa mbô mbô maharegniregny bimbingo nikoragnan'i Ackson atantsika igny? Tsy voninkenareko zala zah tegna fa tsy mandry zegny e, na zaho miboaka amy lalabe ndy hiasa kony regny karaha mavesa-dôha aby mailo lava fôgna. De zany aminjay any avy any za ze magnontany anare tsy ôha re mbô fa naharegniregny ny bimbigno nikoragna ambadika agny ambara zalahy eh ziboka mbola de anitsika ze tsy migadra i tokony efa mipao edy ialantsika amy tanagna misy antsika aketo fô tsika kô takatra amy raha magnan'igny ko zala sagnatria ny vava ambadiky lela misy maty raiky. Humm Romeliky tokony ho an'agnarany raha tsy misikiny zipo fogna fa sarimbavy zalahy ana io eh! Tsy ndraiky ambarako zany. Anah koa toko magnano zay eto dokotry ika hoe maharegny koragna magnanjany tsy hampilaza aminao fa matoa zay ziska niany tô tsy mikoropoka tsy taitry tsy magnino dikan'izany le raha afa mandry fa anah aza magnombognombony raha fa vita eky. Za kony efa tsy haiko raha hikoragniky mitôtôla io e, taty kely baka zy mbala nafogno tafamosa zy amin'olo. Are tavony edy baka tavonao eto tôtôla edy e, ke hoe mikapokapoka ambadibadika agny tafamosa manoloagna ny raha nataontsika igny, eo eky anao e ampagnarahana Stefan ao amy district-n'i Tsimivokigny agny baka alefaso edy e. Ha, na de zany ndraiky re mbo aza magnaboaka vava ratsy amy namagna zalahy e, aiza manko sao niarahagna nataka le za ko andeha agnaboly secret. Tsara fa hay ary aveke baka fa dia nikoragna azy ke zany miboaka edy igny anaro manomboko lagnino niany ajanojanono figagiahana toaka miaraka amy namana sasany re fa efa manomboko tsy miady aminakaha koa zy io satria baka ho anatsohanao en pri privé njareo akagny mahazo loatra igny tafikapokapoka raha tsy tokony kapokapohigny akagny baka eo aminjay agnetsika raisim-potsiny. Ya regny bikoragna nateo igny e, tsy atarany midigny antaizagna drakidraky zany ka le avy mamantagna, sady zay hita toato ndraiky efa tsy de nigiaka toaka loatra, enà moa madamo antragno aka nahay nagnano kirikirimo zay, zany ialialagna hely. De zay zany zay fa samy mandeha mamonjy asanazy aminjay nareo e, fotoagna indreboka may mandeha fogna tsika tô sôro nikoragna teto, de izy koa misy olo magnontany zah ake volagno fogna hoe patron-nay tsy niasa niany hoa fa zah inde hody. Ary izy ko magnanjany magnino tsy fôty fogna bureau tô avake tsika miaraka mody. Magnino tsara bekiny eh tsisy miaraka mody zany zah koa ny patron oe ze tiako atao agnatin'ny toeram-piasagna tô no mety fa tsy raha atanareo mpiasa reo ah zalah zah fogna manjary mody fa nare mamita asa akeo zany edy eh. Manenkana, nanjary nagnanjany koragnanazy igny rô Fredola. Eh eh, aleo fa eky ndeha ta asa tô eh. Satria afaka ato dia tagna hanigny hoanigny. Raha tsy dinihiny tany agnatin'ny lôhanazy Fredola izy koa tsy navy tamintsika, izy tsy nipody am place-nazy tsara be nagnany eh zalah antegna nalokany namono ologno lasite. Oa baban'i Ledima. Oa baban'i Ledima. Nankory moa? Zay io edy misy raha tiako koragniny aminao, asa na eo ka fa midory. Hum za mbola tsy midory igny. Ya zay alefaso koragnana hitandrinesako azy. Tsy zany baka zifa fa hitanà baka mpianatry ô vakansy ke nohin'izany zahy nandiniky tatotato ke mbô ndeha hagnano vakansy hely aminay ô an-tanàgna akagny e, asa raha mankôry? Ndeha hagnano vakansy? Ke azôvy zany hikarakara tokantragnontsika tô leranay re ndeha hagnano vakansy zany e a! Za amin'ny efa hena tsara bekiny fa setry ny asa. Atsika tô baka baban'i Ledima tokony mbô mangala mpiasa amizay oky, aminjegny baka amin'ny avy afara akagny koa misy raha magnantô mbô tsy sahiragna eky moa mbô fa misy namagna anao akato. Ahahaha izy koa fangalagna mpiasa zany malôha maman'i Ledima tsy laharam-pahamehagna e! Satria baka ho anà nangalako anà tan-tokantragnon'ny ray aman-dreninà tagny tsy hipetra-potsiny avy agnatin'ny tragno anà toy ato fa hagnampy zah hikarakara zah amy resaka tokantragno zany. Humm anao amin'izay zany baka he be fa tsy voaraharaha eky e! Ary zahay tô zany tegna fa tsy ndeha hagnano vacances e! Ledima fogna afaka mandeha magnano vacances fa izy koa maman'i Ledima tsy afaka mihetsika agnatin'ny tragno toy ato e azafady aminà ramamany. Humm fa za zany ndray rô papan'i Ledima te himana e! Te himany de hagnino? Hitetitetika mania am-poko moa hein! Agnatin'ny tragno toy ato tsy mpamaniagna za magnambara aminà maman'i Ledima anà mandeha namboaka igny. Ary izy koa magnanjany Barcelo tsy karoa aiza ze raiky tsy mahatokagna. Fa iavy toa moa raha nanankory loatra zalah andro mbola bonheur be zany enao mitetetetiky ndeha terigny moa ana niany ifogna ana niany fa za niany tsy mety ndeha hagnatrena ambilaoena am forodroa igny. Mana tokony sarotro tao e hum andeha edy zah moa niany koa hifagny aminah fa fa maneky eto fô. Ngidin'ny raha eky aminao e ah vaiavy kanosa many. Andro zay ndraindray karaha nandrivotro, maty ô niantso efa andeha ladosy igny ake eto fagnavotagna azy. Hey, miboaka mana amle tonga de fotiko varavarana tô any avy baka zahay roa feky misadodo antany eto magnano salegy. Hey Arson, ino moa raha hamodiana varavaragna io e? Sokafina malaky izy tô! Ana io ana tegna mierigna ologno marigny ke eky fa mora tsy nagnaterana za tegna nagnano sila fa defokanay! Anako ne zasesika moa zany tsy regniny e! Vadinà rafy nampandreky akanjo tsy vetaka bizotra sahogna fakaty zay tsy ho fôka tsy marendregny. Moa! Azovy moa zany e? Anandry kala famory na za amin'iny mbola tsy hita ana anafina ngorohoro. Noho tsy fantako anao ato boka raha mampatahotra za amina. Oay ary sao aho le dima. Ana ko ne zao miafatra fatra moza ko ne zao to e. Tsy ologno. Hahahaha anao aho e. Amilay tsika sao fagnindrinindry hely ko mianaka ko miady ko lobolobo tariho eka. Oy maty zaho ampilala zaho. Eh eh. Eto tsisy ambela zany anao fo agnatsika mody eto. Mbola ivonena ambadiky trano tao hoe hoe olo aby regny maty tsy mety mifoha kony ndre moa zao maraindray bôka fa faty vao hitan-jareo mipetraka be eo akeo oy ampila zazagnahary arahigny amin'ny ratsy magnatao samboin'olo raha magnan'igny. Je suis désolé. Ke mihevitry manaze zany tsy hitako da koko da hitako. Aza mamono za tsy lava. Sady anako nahy lefeza tahaka fomeza hihinan-draha mbo magnano la marche maza maniginigina moramora. Ino moa raha ratsy nataoko anao? Oy, za taoko nizara nangodina anah milanao la zaho azafady aminah. Eh tsisy ambela zegny anah fa tsy migodina za fa vadinah. Mahazany ninonareo roa atambatra fo. Alô ady anah malaky vavanah. Atana ino ko moa vavanah na eh. Anah mbola hamaly fogna anah vonoky atagnaho. Indreo ah. Zay ary mody dandalo fogna andeha jagna zana tena na tsary tsisy fô. Oay, vanga maso! Fa izy edy koragna nambariko anah igny Emeline e, sa am fotoagna za tsy eke ampidirina olo agnatin'ny tragno akato, atsika tsy fagnaraka. Efa regniko ny zany, efa fagnotoniagna anahy tsy mety nivaliana hafiriagna moa na mandeha. Ny amin'igny ndraiky mbola tsy hay tsara be ny hafiriagna za mandeha fa izy ndraiky tsy maintsy amy semaine ambony fô. Ary enao edy kôfa mandeha ampitraha vôla maromaro akeo e, sao depoko hampijaly zaha. Zany baka Emeline anah tsy volagnina aminah fa haiko fogna zany. Aa ary izy edy Fredo la comete aminah zah tena tadiavo namagna fa zah tô tsy mahatôkagna e lagnino nisy any raha nivolagniko taminah teto igny. Hein! Hafanafiko anah Emeline a! Maloha tsy ela hely fogna zany vôlagna taminah antragno ka tsy tiako ampidiragn' olo za hafiko na sikiziny mivôlagna itadiavagna namagna zany koa sady na io moa raha lefaka Ino moa raha tsy mampatokagna anah agnatin'ny tragno akato? Hafa izy baka raha nambariko anah igny raha tsy mampatokagna zah agnatin'ny tragno tô. Akato misy raha hafahafa oza. Raha hafahafa nanino ki? Hafa firy tagno nibidoko tamin'ny tragno tô zah mbaly tsary niboahana raha nagnanjany. Avy ndriky nambaly voa f'ila fa magnano mahitahita raha hafahafa amin'ny tragno anah tô. Fahatako anah tamin'igny misy androhon'ny masantôko anah igny. Mahiza tatana zah Fredo lasa anjohan'ny masantôko zany. Tragnonah tsy voajoro avy agny ke zah tana misy masantôko. Matoa nina nahita raha tsy vitan'olo zany tapaka nitsanganan'ny masoandro rô. Ao, mbô tiako ndraiky Fredolanà kô iboahan'ny raha zany e! Amizay fotoagna baka tsaroana tsara be raha nivolagniko zany. Lofo ny masoantokonà zany tarimio aminà fogna azo joroagna mandeha aminà zany e! Ke le firegnana raha volagnin'ôlo baka mafagnigny za e! Za fa mivôlagna aminà misy raha agnatin'ny tragno akato e mbôla famarana fô. Ambilà feky izy joroagna hitanà amizay hoe kena vo mino. Fa za malô Fredo lasaka avy magnambara aminao, alôha ka na andeha zany za ko tsisy anà namagna na mipody avy agny efa tsisy ôlo e. Ary ataovinao ody za mipody avy akagny tsy tako akeo ody enao ody e, tsisy fagnazavagna tonga de misaraka atsika. Fatifatiny raha tsisy dikany magnanjay ny hitanà raha hialagna tragnonaha, asa vakin'olo tragnonaha farana mandeha loso. Andefasagna entigny valera jiaby akato ke. Alors que volan-draho zaho mbô mandinihy tsy raha mikapokapoko ake fogna. Oy! Mouah! Marary zalahy be teo e! Ary izy tô boka mbola tsy nahivagna tsara beky ny kôkony tô fa nikoahagna de ary hidihidin'ny raha tô tsy tamy! Ehe, isaoragna fô ndraiky Zagnahary e, mbô tsy fôfokaignin-tegna lôsy mô be fô raha azo, ary zah matoky mô andro raiky ipodianany raha igny mandeha aminay ô tô, asa mbô ino ko raha azo eo agnatin'ny tragno tô iaby. Akory ma be io ao evan-draha masiro donc eh. Zah baban'i Lady Mazagodana o, sady ana i Manda ry lastekiny misy koragnantsika roa. Raha koragna mahakasiky ino koa zany agny e! Ah zalah ino re? Ino marigny mô raha natana tô tagny mbô ambara zah tsara beky mô zah tsy tiako vandivandiagna lava io le ologna amzy boka zah fô sangodin'ny raha io mô tsy mba mandeha amina nagnano azy egny izy igny. Ino fogna moa fagnotaniagna mahakasiky raha natako tsy mety vita zany e an! Ino? Anà zalahy ologno ratsy vintagna avy agny nitikina any am-pognosaviko e! Zaho aminjegny zany hitanao nagnano raha ambadibadika igny? Ah anao io zalahy gasy marigny e tegna niheky eky zah. Aa verina fa vazaha moa. Aa mbola magnano be vava fogna anao, valy hafa antony napetrako taminah tegny, ino raha natanao i tagny, ino? Tsisy raha natako zaho tsisy. Zay, tsy efa voavaly? Ambarana mbola misomonga aminah fa baka zay i baban'i Ledima. Za koa anie mba fa tsy misomonga e. Aô, ataovy fa baka Dia ny raha toa mbola tsy miditra ambara malaky ino raha natana ino tsy haiko ino raha mampialakolaka na hagnambara izy zany ka asa ino loatra. Zay io edy koa ndraiky madame magnontaniana koa asa ino loatra raha natany am-pognosavena hita agny mahatonga anao mametraka fagnontaniagna magnanjany aminahy. Tsy ampognosavy raha zany tafa lôlô lôlô na izy rô masaky mitsingevaheva tsy mandeha tany aby ary eveke re tagnana fagnignigny zah tsy vitan'izy mantsigny mbola nirahiny nadagnaka koa vavanahy nalatsa ny tavanga maso anazy Mama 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 zay raha nafagnigny zaho eh. Tokony nateligny na fogna baka vonga masonazy zagny ta madame fa nafa tsy nakalagy edy izy koa za rô tam place nao manatako nagnanjara za naneligny azy. Ya baban'i Lady Manka, alfa fa baka zah fa dingadingana tsy namoazana eh, mbola ho lava ny tagno, ary na ambarana zaho na tsy ambarana zaho ela ny ela tsy maintsy mbola heky fô raha natanao i. Hitanareo Melika e, zao baka izy raha nagnantsôviko anahy. Afa helahela baka nanambadiana antsika zay ke, atsika ireo tokony mbô fa misôratra aminjegny eky e. Ah, zima raha akaiky zany raha nagnantsôvana zah e madamo, ary enah zany ndraiky mbô tia tegna koa, aiza lakaly enah tsika mbola tsy nahazo zaza zah fa tadiavina ny tsôratra aminah. Manankory vekigny agnatignatin'ny fotoagna ka misy raha tsy fagnarahagna zah ialana eo aky zah avy tapaka sotro aky. Nanjary agny ndraiky nomboany koragna igny rô Melika, dikan'izany baka ela jiaby niarahantsika igny anah hijery natoky fitiavako anao eh. Aa nandraky madamo za magnanjany aiza moa za tsy matoky fitiavana za aky matoa za vognoko nagnano vadiagna aminah afaka zany ny fatokisako anah fa izy koa resaka fisoroatagna zany madamo andrasondraso hely eh mbô andraso antsika nagnapoaka taranaka araiky eo aminjay aneke tsika vo mandiniky ty mandeha ato ty mandeha ato zay voko vo mahay makasiky zany. Humm ara misy tô vola bazary aiza tô ndeha hagnano bazary izy koa fa zany edy tanà ho azy. Oh, ana ndraiky raha fa vingotra ve direct fa nitsangagna atsika kony madame mbola mikoragna e. Afa vitako ny koragna igny e, afa mazava aminahy izy keo igny. Alefaso tô vola anaovako bazary o za andro mahay matsagna fogna. Ao base tô aveke na ko mande bazary mbô za mandalogno otry fa tana ok igny ana ze zany mbô fa nahatsapa andro mahay matsagna atako angamba fa mety halaky hipody. Zany baka kazadirana laligny eky fa za akagny na hela na malaky efa za edy mahay atako dianah tô niany. Ary ataovy labaka, ataovo ana niany ka le mandalogno akagny za nande nitsangan-kongotry nagnaraka anao agny mô. Miaro antsika niany. Ha, zy doko antegna magnano malemilemy aminazy vao maika araraotiny na za tsy ka hagneky mikoragna anazy makasiky fisoratana igny na moralinakahy ba ty direct. Hum, Rambozovy zalah akamoagna moa zany? Zany ataoko kony nasaiko natriaka lasite vavy e. Hoanao, tahoriko anao edy kotreka aketo fa tsy vavanah eh. Manenkan, zio anarigny le kamo be tsy manjary igny fô raha koragniky. Ana zany moa zôvy e! Ana aby ka zany iray kiambo fô za ko ny fatory e. Directeur. Tegna izy mitsy tô. Andraso bôka migadoato misy teny varavarana tô otriny agnilasanareo azy tô de nambaly potiky miboaka fô. Zay migadra io. Kô sôma tsika eh, vogno tsara anao a. Mbola tsy vogno avy nalaza mamono lafika andiatsy za kony namono anao eh. Maro aza ty mbola masiaka mena ao tsy agnatin'ny le namono za, mirefa tsara na niany fa avy aminà toy eh! Aza rapoka atao igny le bababa, lako matraika eto, raha aiza ndraiky tontolo eh! Igny bôka angofona lava be ohatry fourchette, aza ndraiky amin'ny maso moa igny koa matraika. Tsara Zagnahary nagnano izy koa tsy poarana gila e, hitako baka fa tegna maty antegna. Tapitry moa godobedinareo, vavaka iny moa sa joro? Eh, tsy vava, avy ake tsy joko moa, amboriagna la fa mandreky eh. Ambilao any kle magnano vandravandra mamono ologno avy ake magnano mangorohoro ake. Ambolaboko ny rangotiko lesy ty. Milamina le baba mizanandriana dia tsy aminao miziky. Mifona mamamela zala e. Zay, mahafehy anah mbola sorana ny rangorangotiky io e. Zahafina nandrefy masiaka misaofo io avy efa le ohatry ny nankanjo fa iny mbala tsy ampy mbala alena hitalefika feky. Lefaka lefaka zaho e lefaka izy ity lefaka zaho lefaka tontolo e. Zany balabala. Kiloty avadiky bonnet avy amin'izay akanjo avadiky soutien. Amboariko tsy izy nagnirodogno igny moa. Amboleko zany de amle zalahy malandy hely sy ry dolahy io. Sakenà eto Fredo laza tantananà hoe mô za tô hôdy, hôdy e! Azo aminy nagniriky na nandeha nody sa za tia nanorana a? Haiko kony Fredo la natetsy tsy nahirika za nody e, fa raha mipetraka agnatin'ny tragno ato mahirika za miala akato zany mahatonga za handeha, koa tsy zany zany za vonony. Mbe, zy mbala zany fogna, ndao agny fa ataoko anay boka fa hempaka za, boriboriko ndesy mpampango zany, za ko magnaraka anaty mpiavato. Ana io kara fa mety misy lalahy ambadimbadika agny, de tragnona aminjany entana fagnidiagna aky. Tsy haiko Fredo la hoe ze fandraisanao azy agny fe ko moa za niany tsy maintsy mandeha, ze fa velomanao e! Ah mbilao agny, za doko heveriny fa manambitamby azy, hafontrerigna va hiavy am tanagna tô, mankalefak'olo man. Ody e! Ody! Ary zao ko magnano magnonkogno zany, tonga de midira! Oy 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 oy, ino moa raha mampiakatra sy amin'ny carbonate toa ihany Fredo Lazala? Zay tô tamo raha Iarison, mafagninigniny zaho baka raha anatin'ny ragnanao e. Nazahiko ny fagnontanianao edy e, raha nanankory moa ragnao igny karaha nivôngivôngo saky nandeha nagnagny? Zegny tamo raha mbala tojenà. Ia. Ah, andeha hody zany izy hoy izy ty. Zany ndeha hody? Raha ino loatra moa koragna tsy nifagnarahagna zany tato mahatonga izy nanapa-kevitry ndeha hody e? Zany ty koragna tsisy dikany fa izy donc mety efa hempaka aminaha ato. Humm sady kony ndraiky anie presque tany vaiavy reo e, izy koa fa hitany zany nivokovoko izy amy toeragna araiky mitady toeragna hafa koa izy hivokisany, fa na aza miasa loha amizany e, tsaratsara zany le baba tsy lany izy koa mbola ambonin'ny tany eto fogna. Zany tokony tany e, fa ino ndriky moa antondianà ato fitagny e? Anà moa mbola tsy naharegny vaovao? Aha, mbola tsy naharegny e, raha vaovao mikasiky ino? Ha, mba mandry koa nare zany Fredola o, vaovao mahakasiky Romeliky e! Hein, raha nagnino moa Romeliky? Ehe, tegna tsy haiko raha nahazo azy Fredola fa izy agny zikeo magnary lamba e, mitety bazary jiaby igny midaladala mihaikihaiky, lefaka e! Ary le raha tegna tsy nomboky aminazy kony e, tsy alifahagna anazy raha atany fa mbola midaladala sy tefa heraka lalagna jiaby igny koa. Ma, tegna lefaka marigny ko le lefaka igny e! Hum pa! Mampanahelo ko zany e! Fa ho zah ndraiky, ino ky hevitry ntsika manoloagna izy midaladala ratompokolahy am lalagna jiaby zany? Hum, ny hevitra hitako farany malôha Fredo lah ho tsy haiko ny avy aminà fa antsika rô mila mividy super glue maromaro apetaka am vavanazy eve daba vavanazy tsy mihaikaiky eky! Koa tsy zany baka ho anà hampanahiragna antsika fa ragnano raha toy. Ndrena mihevitry Iarison Kehokehiny havana izy badantsika vava zany. Ah i tsara hambarantsika havana itsika anie mivôna e fa izy efa tsy minenagna edy havany vokôpy ve ki. Ah raharaha ndriky zany, ary vaky iafaragna zany ko tsy mitsy mbala foaty fogna satria boka tsy misy vava hinanagna izy. Ambilao izy maty agny e, avy eo mbô magnaraka ratompokolahy Stefan dalidalainy isan-teteky igny. Sady ataovy agnatin'ny saigninahy Fredo lah fa tsika izy koa tsy miditra am rano korankizike zany am fandabagna vava azy. Mety ho antsika rolahy koa boka ho dabavava amin'ny farany satria tsy maintsy hiboaka fogna ny nafenigny regny. Ia re toko ndoko maty fogna tsy mety hiova miara tsy ampagnahy toy e. Ouii Stefan eh! Toragna zalahy Fredo lah oe. Ino moa raha mbola andehanana ato monsieur le directeur? Fanontaniana tokony mbola hipetraka moa izy ireo zany Mierison. Asany e! Aa nare mbaloha tegna mahavita raha e, ke seky nare zalahy. Tsy anisany aho izy Petera a! I Fredo lahy no tegna atidoha nikotrika famonoagna anah fa za zany juste nitriby kely fogna tamin'ny mesopiky. Ia, regniny amizany e! Misaotra anao nagnome lalagna fa aody za io e! Zay fa veloma! Aza poahagna e! Aza poahagna! Humm ana ity mora tsy torana vao nandrahana kalefiko zah am lambotako agnosina zare doto. Oay! Tsy mahita zaho. Oy papa! Maty! Aparitsy anany fandravana igny moa. Ino fô mamaratan'ny papa ambany fandriagna io akao e? Rangony moaliko nizy hitako tafagna e, tsary niboaboaka. Ehe, na za hitanà io kony le dima mbô gaga e, ary zah magnontany azy io ny raha mampipitsy anao akao zah tsy mety embarany. Mbô ndako antania hely izy e sao de na zanany koa mbô ambarany raha mampivôny izy akagny, fa zah malô tegna fa reraka agnontany azy e. Andraso de ndeha agnoarako antiniagna hely. Oa papa! Papa! Ino ma antsoantsonà tô akagny rô? Anà boka miboa hely ambany fandriagna ka fa zah i misy raha tiako volagniny aminao e. Oh, izy moa anah ko tsy mahita sort anah de tsy afaka hivolagna. Volagno fogna fa sofigny anah tokony rô tsy midaby e. Ambilà fogna za ambany fandriagna ato. Zany edy baka le antiniako anah papa, le mampidôka anah ambany fandriagna mitsy tegna tiako ho heo i. Oh, zy ma zany. Le mampidôko zah ambany fandriagna ato malôha tsy de misy ino loatra fa fa hainah baka andro mafana de ato ambany fandriagna zany mba manitsinitsy misimisy rivotro, zany fogna zy. Tsy elelena miboaka antokotany agny fa tsy mihomiko be ambany kobany eka akako ny mafana e. Anà rô mangina e, anà ndao agny, izy koa zany edy raha hikoragnina za tô tsy hiboaka akato za, oaha mafana nanino aky. Aô, ary mbola ho ao anao e. Oa baban'i Ledima a! Misy ino koa e? Ino ody ndreky mora mampikoa anao amizike zany e, misy olo mitady anao antany eka na mbô miboaha. Abah vandinà fogna zike zany fa nafa te hita za ty hiboaka avy ato fogna. Za tô tsy hiboaka agny, volagno aminazy fogna hoe izy tsy akao e ozy izy oa. Oa, ana tô mora alefaka, izany akako ny directeur anareo le nitanareo tsy hita tam teto igny e. Maninona tsara hoe e? Anao edy aza misangy ratsy mamaly le dimy edy e. Oa, nanomboka tafriagna moa za tô nagnasangisangy ratsy taminao ô. Midira zany fogna anao e, na de za ndre atany magnasangisangy ratsy eo aminazy lasteny. Aa ya avy tô e. Tsy milaza nampidiriny vay avy lefaka io koa e. Ah mla tonga de fangala rimbarimba am farany agny fa ah zany avy le baba zany. Tonga de fampitripitraha directeur aza mihafahafa. Ia ie oh ia. Ino ko raha mantsy be agnatin'ny tragno zany? Hum, zany zalahy tsy digny e. Ahahaha, amilay ny boaka an-tokotany agny feky igny. Baban'i Ledima, anà zala mbô miboaha aoka xnetna fa tsy ka tokony manambahiny e. Ary indriko moa raha tany ambany fandriagna ka Yerso, nafiko an'izaho e, ndeha hamonjy programme amintsika e. Ambony meraka aby de hamonjy programme mihitsy, ololololololo, hitanao e directeur za iny ihany tsy lôsogno hely e, lambanahy mbola tsy sasan'i madame, maloto reriky zay ka, aleo ataontsika amin'ny magnaraka fô eky e. Alena ko mbola tsary nanasa edy le ankoditrinà isaky indesinà fa dia ato le baba tsy maintsy atao e! Zany ke tegna tsy maintsy hatao e oa! Azafady monsieur le directeur a! Dia andeha aiza moa izy io? Za tô boka tsary nivolagnin'ny vadiko resaka dia zany e! Ho azy io raha tsary nambarany ana ary izy tamiko nefa nivolaniko miomàna anao eo za taminazy. Izy ve zany na lamba hindesy mbola tsy voasasa eh ketraka ka zaho eh. Fa le mbola hoa tonga de mba raha ny marigny madamo eh. Hitanà vadinà misitrika ambany fandriagna i, tegna olo tsy nanjary n'ologno rô zio eh. Hum aza tantana vadiko olo tsy nanjary zany raha de nagnatin'ny tragnonay akato diniho ty vadiko fô fa zany anazy kay mitsangana lasa namôdy. Hum zany ndriky moa anaovanao azy. Mboa hena tsara be ndriky raha nataon'izy. Aza adiragna edy raha tsy tokony hidiragna fô atambako aminazy koa na hoy ny any. Ary ambara zaho aminjay neky baka ino antony anaovana izy olo tsy nanjary zany e ino. Andraso izy tompom-batagna feky baka magnambara raha ataony any. Manakôry moa anà le baba tsy ho baka avy ambany fandriagna ka asa za tadiavina hiditra ka. Ooh aha, anà za mandeha tô fa za fa hiboaka an. Za fa hiboaka i lôhanà fa mitoloagna io agny, hitanà za fa miboaka io. Ao, ambara vadinao amizegny ino raha natanà ino zany tiany ho regny ake fa n'inona ndriky za agnontaniany raha zany. Maty eky za e. Ino moa raha mampitomoagny anao amy raha zany e? Madame ô. Ho aza lahy mbô volagno eke ino. Za baka tsy mahasaky hivolagna raha tô fa mamay be anie affaire ty za magnambara aminanao e. Heky aminah volagno edy raha zany baban'i Lady May tsy raha za hanaovana be sermon ake hatramy fiteninah voanah lastekiny. Ya ô, ambarako izy tô fa na de za ndraiky madame ô, fa zaka mamela za anah fa. Noho ny alahelo ny toeragna dila loatra nanaovako raha tô e. Tsy ino izy io fa hitanao i directeur-nay io marikitry anay izy baka fa tsy olo. Moa nandriky madamo. Ah! Pôty ndraiky ambany fandriagna tokoa za ô. Oeza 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 za kolo fa tato e nampodiana agny feky. Kefa ka ato. Ia, hitanao tsy te vagnota e. Aleo asiantsika raharaham-pihavanagna raha to le baba fa ino moa raha tegna tianao atako ave zaho ambelana malalaka ambara zahay ty fa tanteraky jiaby sitrapônà fa za zalazalagna hegny e. Tsy alagna hegny ary nagnino fihignana nalanareo ô? Ehe etra fa tsisy raharaham-pihavanagna kay fa na ny ahy tsy maintsy maty fô. Aza magnatosa, aza magnatosa anao ô! Eh tsisy zany Yerson, maty tegna niany vao mbela ko mbola afaka gabako misy ty mihorohoronato. Makôliky! Azoko azoko eky mahazo ny ko tsy izy na ty dimidimegny e. Mahankoatra ka tsy kaofanao ja. Mafiregny eky ngiahy raha nahazo antsika toy e, vady helin-tegna nantenaigny lefaka igny, nihinà koa igny na tany na tigny mbô ino loatra eky raha ivolômantsika ambonin'ny tany tô ngiahy. Ninà boka ngiahy mbola lefaka igny mbola hitanà hely, ninà tô ngiahy naty lastekiny. Anà boka ngiahy k'aza mitomoagny, mangina anao. Saina jiaby raha nahavita namono olo fa mbola navony zah fogna. Ok eky ngiahy ah, ok eky ranomasy fa tsy k'ataony ihany kô gnan'ito fa tsisy raha vita e. Fa raha tokony atantsika siketo, ino raha tokony atantsika manoloagna ny raha mahazo antsika tô? Za zeko ngiahy tapa-kevitry andeha hody aminay ao fônko zahay ndraiky zanako e, ambanivolonay ao akagny koa zahay mizara hivolômanay roa mianaka. Eh mety ndraiky zany ngiahy ah, fa ratsy fiafaragna ndraiky reo raha nahazo ramose-ntsika regny eh. Lefaka moa ny lefaka, izy koa le raiky na manjare raiky malandy igny koa ne ehe hafaka maso ny lasiteko koa ne, za matoky zay tsy ty misy raha vitanay izy koa mbola ambonin'ny tany fô. Eh ziko ndriky ngiahy olo jiaby megny ambonin'ny tany tô samy mijinja ny nafafiny aby eh. Efa gn'olo tsy nagnino tsy nagnino nivonogny raha olo nanankôry loatra. Nieritreritra baka zare handimby plasin'olo nivonoan-jare igny, anay efa tsy nidinihin-jare hoe mankôry vokany raha natako tô amin'ny avy faraka agny. Izy baka zike igny, alahelon-toeragna dila loatra fô nangalagna fahignan'olo tsy amin'ny lera angalan-jagnahary azy.